Bonjour. Ampelasoa. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Nana manjamanja miaraka amin'ny volo bleu bleu. Bleu bleu avao gnanay e. Salama. Ah, mafana io zalahy raha. Ah, ah, ah. Trop. Jolie, merci. Ny Nelly Kevin no nampiakanjo an'i Black Nadia. Nampiakanjo. Nanao ny maquillage ko androany a. Io moa dia hita foana hoe fiavahana hoe hafa ihany le mantsianina manao maquillage, manao ny asany tanany zany e. Za manao ihany indraindray mety hoe tsara fa le tsotsotra. Fa ity zany Nelly Kevin nanao an'ity. Dia ny volo a Fabiola e, taotsiny Fabiola ao amin'ny Chic by Fabiola no nanao ny taovoloko. Isaorana manokana, isaorana bebe ry zareo betsaka nanome volo sy teny an'i Black Nadia izao. Aiza Black Nadia tsy hita ny propagandy, tsy azonareo le izy, mandeha partout ry zio. Misy zany any manao tour any amin'ny varatra, de misy koa ny manao tour any atsimo, samy mahazo ny tourny zany e, de mbo tsy avy zany ny tourko, za zao efa nanao teto amin'ny Coliseum, de ry zareo efa any avaratra zany tonga de mba fahany foana mba tsy hisian'le va et vient an-tanà ohatran'izay, de tonga de efa ry zareo zany no any mitetitety Analanjirofo tsy ny raha any. Dia mety a Toliara tokoa angamba ny toriko. Fa na zany na tsy zany tiako avao koa aloha fa elaela zaho zay tsy ta Toliara. Tsy hoe tsy tia anareo any amin'ny faritra avaratra an. Fa tiako avao koa aloha aminay any e. Dia ho anao zany zay tianao make up, manao make up an. I Nelly Kevin tompoko an dia manao à domicile. Tsy mifidy lera izy fa ny matory any an-tranonao fotsiny no tsy ataony. Fa na hiteny ary ianao tongava amin'ny 5 maraina Nelly Kevin dia tonga Nelly Kevin. Dia midira anao amin'ny page-n'i Nelly Kevin ao. Dia ny ampakanjo anah androany koa zany a dia anisan'ny nandraitra ny akanjoko ny Kate, ny Kate Randrianirina. Misy surprise be ataoko aminareo amin'ity famanjako ity zany no tena marina e. Surprise be. Dia ya dia ino koa ma tiako tenenina teo mahakasika an'le ahy nampiakanjo anahy ny Kate anisan'ny mpandritra ny akanjoko dia ny Faona boutique koa moa zany anisan'ny manina moa efa mampiakanjo an'i Black Nadia ihany koa izy. Yas boutique isaorana ihany koa anisan'ny nampiakanjo an'i Black Nadia ihany koa izy. Reo zany ny ekipa mpampiakanjo an'i Black Nadia zany e. I Belizizia moa ry ty, Belizia, Belizizia. Sady efa ato koa ny ekipan'i Belizia en personne. Izy roa kambana tsy mitovy reo, tsy misaraka toerana, tsy misaraka lalana, tsy misaraka fandriana, miaraka foana foana. Ekipan'i Bel reo koa dia mampiakanjo an'i Black Nadia, anisan'ny manome an'ireto akanjo avy any Dubaï. Ho anareo izay mitady akanjo avy any Dubaï reny, dia boubou tsara be qualité dia ao tompoko dia misy. Dia ay moa tsika omaly akia niresaka an'le resaka hoe ino ty izy teo? Le resaka menaka le hoe menaka crème moa zany hoe inona mampadio ny tarehiko dia hoe mampiasa an'izany za et tout ça. Efa afaka mampiditra ny commande nareo nareo efa nasehoko anareo androany koa dia mbola manao vidéo ihany koa manoro anareo hoe zao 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 le izy. Efa dispo fa midira ny faona boutique an, na sinon za manko tsy dia mahita message ato amin'ny Black Nadia ato fa mifaona boutique ihany nareo manao ny commande nareo tady an'le crème blindé secrète. Nataoko blindé secrète mihitsy ny anarany satria secret-ko izy io no zaraiko aminareo nanatsaratsara ny tarehako. Dia efa dispo izy amin'izao an, manao livraison partout partout ry zareo. Manala tasy, manala panda, manala fahanterana, manala fahantrana, manala ny ketrona, manala ny hatsara, ny haratsian-tarehy. Indray na dia sy ny tatasika aloha izy nareo. Hamaky commentaire amin'izay za an, fa apetraho ny fanontanianareo. Mba andefaso MP za raha misy ilainao. Dia inona akia? Midira ny faona boutique anareo zelina am'le crème a, efa disponible 30 000 ariary monja de mahazo anao a, nefa tsara tarehy be anao. Na any France ianao na any Angleterre, andefasanay neny, tsy maninona. Fa nanao inona hoa Black Nadia tao Monsieur Boutique? Ay, i Bota Boutique anisan'ny mpiara-miasa akaiky an'ny Black Nadia koa Bota Boutique, satria mpampiakanjo anay ihany koa izy ireo indraindray. Dia manasa antsika ihany koa hitsidika amin'ny pejy na hoe tonga any Behoririka, fa misy salovana arrivage efa be tonga ny arrivage salovana ao amin-dry zareo amintsika amin'ny teny izao. Dia be ny arrivage eo sady anisan'ny manjifa zavatra tsara koa ny ao amin'ny Bota Boutique. Coucou maman, maman koa ve ki dia ho vidy a? Anaterandry rafozy a. Rafozambeaka. Nareo any tia. Nareo ary tia ampiditra raha vao diso paika eo ka hanala ahoana? Tsy azoko akia fa hazavao tsara, sinon ataovy amin'ny teny anglais fa za mahay teny anglais. Tao amin'ny Arena maman, ie. Tany a. Te hihaona amina en direct, misy resaka maromaro. Tena vitana téléphone akia fa le en direct amin'izao efa mampanahy. Sao dia hitifitra basy. Laingako izany akia, laingako fa tsy dia manam-potoana hafa sahirana mikarakara an'ity kandidako izay tohanako ity, dia anisan'ny tompon'andraikitra voalohany ahako a, na tsy voalohany aho mety faharoa fahatelo, satria dia manohana 100% ny Siteny Randrianasoloniaiko, dia tsy dia manana fotoana firy aho izany izao fa vitantsika amin'ny téléphone ny rehetrarehetra. Maro ianareo izay miantso anah hoe ahoana momba an'izao, momba an'izao. Izay afaka valiako dia valiako fa izay tsy afaka valiako tsy ananako fahefana. Le perruque tena maneva mbola misy ao amin'ny Chic by Fab, inona moa, grossiste perruque ao amin'ny Fabiola. Direction ko ty andeha ho any amin'ny président za fa na te hahita anazy aho fa malahelo anazy. Elaela tsy nifankahita. Ho anareo ao Ambanja, oviana moa kely Ambanja androany? Ohatry ny androany le Ambanja. Androany? Ho anareo jiaby ao Ambanja e. Efa vonombonona ny fanomanana ao dia tongava maro isika tompoko a. Port Berger. Za mbola tsy nandeha aloha fa misy andraikitra lehibe vitaiko eto Antananarivo aloha, nampandraiketina anahy fa rehefa tonga ny fotoanany dia mandeha aho. Salut Black Nadian. Salut Kia. Apetrako ny fanontanianareo fa ho valiako daholo an. Dia manitikitika ny sainareo. An? Ay. Manitikitika ny sainareo dia mamaly aho. Fond de teint ampiasaiko. Ny androany ity zany zao fond de teint an'i Nelly Kevin dia tsy tadidiko. Tena miala tsiny neny fa andraso jereko dia antsoiko izy za, antsoiko izy za dia jereko rehefa miantso ndry. Manja be ny tafo hatray. Tsisy tahaka anah koa aloha raha mbola androany. Manja loatra. Isaorako ihany koa Zatia Rocher. Zatia Rocher a, dia anisan'ny mpampiakanjo miafina amin'ny Black Nadia. Izy koa moa zany tsy dia tiany ozy izy le hoe misekoseko, fa ny zava-dehibe ozy izy hoe afa-po nareo ny fiaraha-monina amiko dia izay. Za ozy tsy mila tambiny fa zay ozy izy no fahafinaretako a, manome hafaliana anareo namana. Iza no miaraka aminao amin'izao ny olon-tianao? Le vazahako akia! Le vazahako any an-dafy. Iny ny olon-tiako. Fa zay sy le vazahako moa zany amour à distance nenay ity. Taona moa fa zay le hoe tsy anjara fa marary. Nareo anie akia tsy mila vazaha. Ozy ny candidat anay ve ory malagasy a. Iza aminareo no tsy mbola nanota dia iza aminareo tsy mba nisolifatry ity vavanareo gasy malama be ty. Zara manome bravo anazy satria. Mba nahay niala tsiny izy hoe ialana tsiny fa izao. Mihinam-bary misy latsaka ozy ny fiteny malagasy zay. Ka n'inon'inona koa teneninareo dia io koa nenay e, zay tsy miala amin'io zany. Tsisy olo tonga lafatra zany. Fa aleo aloha tsapatsapa vintana koa hoe hanao akory koa ty firenena ty. Za tsy mankahala an'i Rakoto an, za tsy mbola niteny mihitsy teto hoe tsy tiako Rayanna na tsy tiako Rayanna. Non, fa miteny fotsiny hoe tiako nenà, numéro 13, Siteny Randrianasoloniaiko. Zay le izy. Ka hoe ny teny izay navoakan'ny président-ko tato, aa mihinam-bary misy latsaka ka, na ianao io nga tonga lafatra, raha tonga lafatra ianao dia ho eto ity firenena ity ho hitako ary raha ho vitanao. Tsy mora mitondra firenena, tsy mora io. Ka ho anah zany za tsy miteny aa tsy nahay nitondra Rayanna dia tsy tiako Rayanna, non. Tiako ny anah dia zay. Voaray tompoko le vazaha bien sûr. Bien sûr vazaha mivady. Justement. Velao koa izy ho eo dia ho hitantsika eo koa zany. Zay nge le izy e. Rehefa mba tsy décalé koa zany indraindray dia mba miditra salegy e. Ah. Rehefa tsy salegy dia mivadika reggae. Dia rehefa tsy reggae dia miditra slow, ohatrohatran'izay le izy. Tsika aza mifanome tsiny fa tsy mora miaina zalahy. Surtout tsika vahoaka madinika reto e. Tsika Griland reto. Alamino e, aza mifandrafy, aza misahotaka. Ampio reo. Ampio ilay olona tohananao. Ampio ara-tsaina, ara-panahy izy. Fa tsy mora io. Izy ara mba manolotra ny tenany hitondra an'ity Madagascar ty. Ty tsy vitan'ny 5 taona a. Ampio izy. Ampio ilay candidat tohananao. Zay. Fa tsy mandeha anao andeha hitady ady amin'ny hafa na hoe numéro mbola tsy ary ny mahay vava. Iza moa no tsy nahay vava eto ambony tany? Surtout tsika Malagasy. Ananantsika vava io. Ananantsika io. Eh, dia ho anareo any Fenerive adino ny anarana. Inona zany ny problème amin'izany? Eh? Inona ny problème amin'izany? Raha sendra mba adino ny teny hoe Fenerive, Tananarivo, samby mivovoa ny farany io, samy misy voa, voa. Dia zany dia tadiavanareo zavatra hoe argument be hoe eh, Fenerive dia adino Tananarivo. Oh, lesy e. N'importe quoi ry Malagasy a. Ka le izy koa nge ny zavatra misy dia zao, tonga ny mavomavo dia iny nareo mianakavy, tonga ny orange orange iny nareo mianakavy. Rehefa mandalo ny orange a dia mody aratsiana ny mavomavo, rehefa mandalo ny mavomavo dia mody aratsiana ny orange orange. Eh, aza miditra amin'io jeu io aho fa politique io, tohano fotsiny ze tianao. Zay e. Fa tsy eka. Tegna moa na i vola etoa na ho vozaka avao fa tsika gasy fa e raha mahita. De hiteny koa ny sasany hoe ry Black Media mahay vava. Non. Ny volan-draha misy fa tsy miala e. Sira mihitsy akia maman. Black Nadia ina kay ny dikan'le hoe olobe tsy atao hala, zanabaly tsy atao anaky, raha mahafaty tsy ambara. Ah leo be kia lava be le question. Raha ihany angamba ny hoe secret tsy ambara olo, zay angamba ny amonosako anazy. Takono soa lay neny raha koa tsy ho hitan'olo. Ino va lahy zay? Thermos toy? Tsara be ny make up oui. Ny alika vinao mahay be e, mahay be iny zaza iny. Tena magicien. Tena vraiment zany a. Oh lay mama red. Ay ge JBL. Hein? Mba antsoy ho reko mahavandy ianareo. Matera. Iza ki nampitondra andriana azy? Oh, yahoaba olo minainaigny rey. Mba tsoy hegy a. Bonjour hainao indrindra le olona volagninao amin'ny raha marina lany ireo hein. Ah, lava gia tsy voavakiko. Mbia koa mon blindé misy nouveauté. Ouh, nouveauté atoa tsy laninao. Ndraso tsy eo vita ny raharaha politika ty. Asio sary nareo stance rehefa miaraka amin'ny propagandy. Eny akia asiana. Tiako be le rouge à lèvres. Ay ge ireo. Hetsiko vintagna ty valy député Facebook ty. Tsara ve le volo, tsara be le volo. Merci amin'ny grossiste perruque Fabiola misy an. Ao misy an'io an. Priska coucou Black Maria coucou. Ahoana asiantsika vidéo indray ve? Nareo ohatran'ny tian'le vidéo ny Black Nadia comédie reny. Apiko sa karakory? Asiako. Asiantsika vidéo rapitso. Ianah manko io tsisy répétition fa tonga de eo no eo de efa vita ny vidéo, vita ny chocolat. Salut fa manino Black tsy mandeha miaraka amin'ny Siteny? Tsy omby anah le avion kia. Sasha, merci. Oh, Yahoaba be tsy niala vao gay ndaty. Oh, Yaho Jesosy. She, she, she. Ka te kalazan'olo nirahinareo zany ho donto zany. Olo nino she za. Oh, Yaho Zagnahary. Loza lahy ty. She, she, she. Bonjour maman, mba andefaso goûter amin'ny Orange Money. Raha amin'ny vola dia alefako satria mavomavo ny amin'ny vola. Nao kia, mbe tsy niala kia. Oh, eny. Izaho anie mandiny mihevitsy hoe raisintsika amin'ny 30 eo reke. Itika ny taroy. Ohatran'ny Jennifer hono aho rehefa manao vidéo. Sady za mpankafy anazy eny. À 100%. Coucou Black Nadia, tiako zalahy anao ty hein, sérieux, za koa ki tia andria. Oviana anao mizara cadeau avy any andafy? Mbola ho afarana ry tia, mandeha sambo, 3 mois vao tonga. Mahafinaritra be anao ah, merci Kineny, merci nareo koa mahafinaritra. Roxane, merci zandriko manao vidéo ny zoko foana. Hitako foana le TikTok reny Roxane Irsha. Black iza nanao an'ilay make up fa tiako be. Ianona hoa kia Nelly Kevin. Nelly Kevin io grave be io. Mahay raha hoa iny zaza iny. Tarehy mamaredy fa ay fa ke mamaredy misy mipalia. Io. Coucou. Ato ry Beny. I portefeuille ko zay tanombako misy any. Handeha zahay na. Ino mieritritra zao Jesosy? Fa baraka. Aiza Bradley mieritritra zany? Io gia. Mba mirehitra zay samy mpankafy e. Coucou nareo iaby a, salama, faly miarahaba anareo a. Karakara raha tsara ho anareo mama blindé io. De zay, de zay manonga ny numéro 13 mavomavo. Vadinao moa zany tsy nanaraka vadinao anao manao animation mama Red e? Ah, mbola tsy nagnaraka fa mbola miasa, mbola mikarakara nouveauté. Fa mety hanaraka koa tsy ho ela fa mbola. Ia. Ohatran'ny karaha couple couple aby raha ao mbao. Ia za. Couple couple mahazo mandeha nge. Couple mahazo mandeha fa zaho mbe miasa fa zaho henany hoe hagnaraka amizay Ao. fa. Na. Arahy tiako. Eh non sady sexy mbola. Oh ry Hervé a. Harabay ny olombelona ny malagasy. Io. Ny. Teny kely akia ry Hervé a! Antitra be mihitsy ndry. Eo, salama be. Salama zay mahafantatra jiaby, de salama zay mpankafy amin'ny blague jiaby, de salama zay manona numéro 13 jiaby. Hay feno ki zany salama zany manara-penitra be. Mba ho salama ny reny sy ny zanaka. Mbô salama koa ndry bevoka io. Esorina ilay ty fa tsy zaka amin'ny hafanana. Esorina 3 mois ty e. Izy moa zany de bevoka 3 mois io namako io. Fa ho esorina hono e. Rapitso sady tsy tapa-kevitra ny rainy. Hay ahoeko e. Io e ntsy e. Tsy de mahay miteny gasy le sinoa. Lozy. Ny équipe-ny Belizia reo, Belizizizien. Ovina ary le mba ho haiko hanonona an'iny zavatra. Reo zay mianakavy kely. Reo ny équipe solide ako amin'ny fiainako e. Tsara be daholo ny tsika. Ay ok. Nareo, mirevetay film nareo. Akisaho, akitigna koa flèche kely. Hitanao? Ay ao. Lesa ty ma. Aheregno, aheregno. Anaovako azy. Oya oba. Izaho vagia io. Zaho koa ny gaga tsy regny va. Vehivavy mipetraka Amaga. izy fa 267. Hey. Ay, kitio, oya oba. Maty raho. Ito fa fomba fandraisao azy. Tonga dia tonga. Ao gere. Ia taorako. Hat. Masia. Mba alefaso aby ge vidéo. Ia ge mandefa io. Ay, oh Jesosy, Black Net. Anao pitany Maxime io. Mba alefa. Sisy le boutique-ndreo. Coiffure-ndreo. Bon, reraka be ny naniko reta. Avelako nareo a. Saotra nareo nanaraka ny vidéo tsotsotra de aza adino miabonné ny page. De midiraky nareo amin'ny fahoana boutique ao raha ohatra ka mitady an'le crème, le blindé secret, le manamantsy. Zay. Black, aza adino challenge-nakahy tiako, ok ma chérie. Oh, bisous anao. Zay. Ok, bisous ny jiaby e. Sa mbola hiresaka? Farida, bonjour. Zay de kopa tanana kely atsika mianakavy, de bisous, de bye bye hein.